Fifaliana trano tompoko lahy sy tompoko vavy no ionana amintsika rehetra indray ato anatin'ity fandarana l'invité du zoma ity miarava tompoko lahy sy tompoko vavy ary manasantsika indray anaraka ny fandarana hatramin'ny farany. Iova kelintsika mihoatra amin'ny mahazatra antsika ato anatin'ny fandarana satria mpandrara no nasaintsika tamin'n'ity androany ity hiala amin'ireo mpanao politika mahazatra antsika isan'andro sika ka vahintsika amin'izao alina izao Andriamatoa Stéphane Hery Ravelson izay fantatra indrindrindrindra amin'izao fotoana izao amin'ny mahafilohan'ny Simazy na ny syndikan'ny indostria eto Madagasikara fa fantatra ihany koa ianao amin'ny matale generaly ny orinasa sokobisy ianao miaraba tompoko a misaotra anao nanaiky nasain'ny fandarana l'invité du zoma. Fahamiarabanao madame Ntina ary fahamiaraba mijery ny TV plus. Maka fotoana kely vetivety fotsiny a ray minitra roa minitra ty ampiandohana ho antsika mpijery a vetivety fotsiny a miarabantsika rehetra aloha manerana ny Madagasikara izay manaraka ny fandarana ihany koa amin'ny alalan'ny radio plus 100.2 FM sy manaraka ny fandarana any Toliary a Fort Dauphin a manaraka antsika ny ao Ambositra amin'ny alalan'ny onjapeo a ny any Fianarantsoa ny any Tomasina Mananjary ny any Ambilobe ny any Sava ny any Diego ary ny any Mahajanga sy ny any Atsoi sy ny Etsy Tsiromandidy misy amin'ireo moa mandray antsika amin'ny alalan'ny fahita lavitra misy ny mandray antsika amin'ny alalan'ny onjapeo arabaina manokana ihany koa sika rehetra manerana ny Madagasikara izay manaraka an'izao manerana an'izao tontolo izao azafady izay manaraka an'izao fandarana l'invité du zoma izao fanamariana kely voalohany nambarako teto tamin'ny herin'ny androany hoe nanomboka tamin'ny alatsinainy teo no nanarantsika anytoliary ny fandarana demokrasia mivantana rehefa afaka miditra mivantana amin'ny alalan'ny antso atarobi ihany koa isika anytoliary ao anatin'izany fandarana demokrasia mivantana izany arahanao amin'ny TV plus Madagasikara anytoliary izany a manomboka amin'ny 6 ora sy fefany isan'andro isan'andro. Fantatro ihany koa satria nisy iraka teto amin'ny TV plus Madagasikara nakany Fort Dauphin hainy any Fort Dauphin efa mandray ny fandarana demokrasia mivantana isan'andro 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 fa teo a somary niemotra kely ny fotoana nandraisana azy dia noho ny fanamboarana ny fandaminana amin'ny lafin'ny teknôlôjia ny fifandraisana izay napetraky ny TV plus Madagasikara dia ampahafantarina izany a isika ny Fort Dauphin fefa afaka mandray mivantana ihany koa ny fandarana demokrasia mivantana dikan'izay afaka miantso antarobi avany a miditra ao anatin'ny fandarana ny any Mananjary moa ialana tsiny somary mbola nisy tsy fetezana ny lafin'ny teknika tamin'ity herinandro ity a efa eo ampandaminana an'izay ny teknisianina amin'izao fotoana izao. Ny fanamariana faharoa vetivety dia araka ny efa mahazatra antsika dia ampahafantarina dian'izao fa miala sasatra na vakansa kely ny fandarana l'invité du zoma manomboka amin'ny volana aogositra ho avy io efa fanaontsika isa taona izany a dia efa nieritreritra ihany a tamin'ity taona ity hoe mety tsy isy izay fotoana fialan-tsasatra izay noho ny raharaham-pirenena kanjo ny zava-misy amin'izao fotoana izao azo lazaina hoe efa 3 volana izao tsika hatramin'iny datin'ny 3 volana mena moan'ny CES ny lisitr'ireo kandida ho filoham-pirenena dia mikatso tanteraka raha ny tena marina raha nandritry ny 3 volana izay ohatra miverimberina foana ny zavatra resahana eto amin'ity fandarana l'invité du zoma ity satria ny raharaham-pirenena mihitsy no mikatso a tsy misy fivoarana ka ratsy hoe manapa-kevitra tapoko tsika hanao fifidianana nga dia miverina ny fandarana arakaraka ny zava-misy fa hatreto aloha dia mandalo fotoam-pialan-tsasatra ny fandarantsika manomboka amin'ny volana aogositra amin'ny herinany io moa fandarana manokana no arahantsika atao anatin'ity fandarana l'invité du zoma ity. Mialatsiny tompoko tamin'izay minitra kely a tsy maintsy nanaovana fanamarian'izay fa mifandraika amin'izay mihitsy tsy inona ny raharaham-pirenena Andriamatoa Ravelson Stéphane satria voalohany aloha mba fampahafantarana kely ety amboloany hoe ny orinasa sokobisy a dia isan'ireo orinasa malagasy izay vitsy dia vitsy amin'izao fotoana izao no hoe tena malagasy 100 isan-jato a ary a fantatritsika manaraka ny fandarana ve fa efa tany amin'ny taona 5 sy 7 arivo izany hoe efa 7 taona izany izao a 8 taona ny orinasa sokobisy a izay naorina sy ny foronina malagasy ary mbola malagasy a 100 isan-jato hatramin'izao fanamariana kely izay. Andriamatoa Stéphane Hery Ravelson a
Fantatra aloha amin'izao misy hoetsika ataon'ny sima sy ny mpandraharaha malagasy. Mivondrana tsy ny sima rery fa ao ny GEM amin'ny fifipamasy ny fivondronana mpandraharaha malagasy maromaro idirantsika izay rehefa avy eo. Fa tiam-piandohana aloha matetika resahana raha ny teny ato tsy ny hoe tsy misy fivoarana ny toetra raharaham-pirenena eto tsika tsy tato anatin'ny telo volana ihany raha ny tena marina fa tato anatin'ny efa taona mahery dia eto tsika raha atao amin'ny teny vahiny de hoe manao surplace tsika nandritra n'izay a efa taon'izay. Ny fanontaniako voalohany menimenina foana ny mpandraharaha malagasy a raha ohatra ka ataonao fitininao anatina teny fohy a aiza ho aiza ny ilazantsika hoe misy ny indostria malagasy amin'izao fotoana izao, inona ny tena fiatraikan'izao krizy izao tamin'ny indostria malagasy amin'ny ankapobeny? Ia, misaotra betsaka ny fanontaniana. Efa taona ozy izy ianao, tena marina tokoa izany a, tena niaina, tena hoe tsera niaina mihitsy ny indostria. Fantatritsika angamba fa anisan'ny tena victime voalohany aloha dia zareo tao amin'ny zone France. Azombara fa tamin'izany fotoana tamin'ny sivy sy roa arivo a dia teo amin'ny 30,000 emploi teo avy hatrany no very noho ny fialan'ny Madagasikara tamin'ny Agoa tamin'ny Madagasikara angamba ny maromarina kokoa. Teo ny zavatra anankiray faharoa manakaraka izany koa, rehefa tonga le fikorotanana dia nikorotana tanteraka ny tsena dia tsy nandeha tsony zany a le fa ny nytolotra sinadiny tsy nandeha tsony ny varotra fa somary ny mpanjifa de nivadika tena hoe ny zavatra tena ilainy izay ihany a no ny zavatra vidiny tsapanay zany ankehitriny. De teo anatin'izany rehetrarehetra zany a natsapo zay tamin'ny taona sivy sy roa arivo folo sy roa arivo raika ambiny folo sy roa arivo a de ohatra nisy azo lazaina hoe fahatongavan-tsaina ihany taminay industriel satria sehatra industrie zao resantsika de hoe tsy maintsy mihoritsika ary tsy maintsy miezaka mijanona amin'ny tsena satria ahoana moa no avela amin'izao ve ny tsena ny mpiara-miasa ny be dabe zany zavatra ataontsika hoe amin'ny teny frantsais enjeu tamin'le izy a. De nanapa-kevitra moa zany zay tamin'ny taona raika ambiny folo sy roa arivo hoe anao etat généraux ny industrie zany hoe ho jerena mihitsy hoe ahoana moa zany zao ny tena fandehan'ny industrie ity amin'izao fotoana izao. De anisan'ny nitavoaka tamin'izany moany de hoe ny fanaovana fampafantarana amin'ny mpanjifa malagasy eto atoerana hoe misy zany indostria malagasy zany ary zay nanaovana ny salon d'industrie de Madagasikara zany tamin'ny volana novembre teo zany ary nareo TV plus moa soarana anareo anisan'ny partenairen'ny syndicat de l'industrie de Madagasikara tamin'izay a ary manahaka izany moa farany amin'izay lafin'izay a de izay tamin'ny taona sivy sy roa arivo valo sy roa arivo tanoany de namoaka n'le sloganay zany zay hoe manjifa ny vita gasy aho tombony ho any rehetra zay de manambara zavatra lehibe mihitsy zany. Zany moa ho resantsika rehefa avy eo fa hiverina am'le hoe fiatraika an'le krizy a satria rehefa ho an'ny olontsotra ty ivelany a miteny foana nareo mpandraharaha hoe ny fiatraika an'izany amin'ny orinasa amin'ny indostria malagasy amin'ny mpandraharaha mifandraharahana eto Madagasikara nefa ny ohatrany hoe hita mandeny ihany le zavatra ianao zao miresaka eo a Agoa ny tena resahanao ny fiatraika ny tany mpiasa tany amin'ny Agoa fa hoana reo indostria malagasy ohatra ianao zao miteny hoe nandroaka tsy hoe nandroaka moa zany fa very asa ny mpiasa teo amin'ny telo alina tany amin'ny zone franche tany amin'ny orinasa hafakaba fa nitaty amin'ny sehatra hafa akoatra ny orinasa hafakaba ny sehatra hafa de ny zavatra mitranga dia niaina fahefamividin'ny mpanjifa zany nydikan'izay zany tsy afaka nazany anisan'ny hoe tena conséquence angeza be zany tsy afaka mampiakatra vidinentana mihitsy zany zay a amin'izao fotoan'izao satria fa iraha malala ny fahefan'ny vidy ka raha mampiakatra zay dia zay zany zany de anisan'ny conséquence anankiray voalohany tsy afahany indostria malagasy de tena hoe mivoatra loatra satria eo amin'le fahefamividy zay aloha zavatra voalohany. Faharoa manakaraka zany de zao maro efa eo le krizy a de ty ngamba no mbola resahanao ihany rehefa avy eo de eo amin'ny lafiny aza tiko hoe araketra incitation zany mba hoe mba incitation hoe mba fiscal na tsy hoe douanière na
fampirisiana avy any fanjakana mba hampandroso ny sehatra tsy miakina indrindra ny sehatra indostria dia tsy nisy mihitsy anka ny ady rery zay de eo koa moa zany any zavatra anisany hoe navo ary tena hoe zavatra mitranga dia ny tsy ny crise moa rehefa mitrango zao ty zany ny dia ny zavatra tsy nety ngamba ny zavatra natao a dia tokony hamerina amin'loha ny zavatra misy eto amin'ny firenentsika ka tamin'ny taona taloha ireny zany a dia tokony namerina amin'loha ny zavatra ina moa ny fomba fiteny an'izany tokony recadre antsika zany ny fonctionnement ny ekonomia amin'izao fotoana zao a satria tena very mihitsy very tanteraka mihitsy zany ny industrie tsisy tena hoe ako ny fomba fiteny azy hoe tena tsisy mpanampy mihitsy tsisy mpijery mihitsy zay ny tena zavatra iainanay hatramin'izao a ny zavatra mitranga mitsehna anatiny anisan'ny conséquence goavana ngebibe koa dia hitanao ny vokatra avy any ivelany zay tobaka eran'ny tanàna tsy fantatra ntsony produit vokatra miteny tsy fantatra nefa de tafiditra eto le izy crise ve no mahatonga an'izany mety ho crise mahatonga efa nisy zany teo alohazay indrindra mantsy kanefa ny a mety ny avantagen'ny crise zany hoe vao mainka zany ny tombo le izy satria raha antsika malala ny sistema rehefa tonga ny crise ohatra ao dia misy any ananina ny zavatra tsy voafe de rehefa tsy voafe le izy dia mitobaka ary rehefa mitobaka le entana de eo zany mle hoe fananana sauvage concurrence sauvage tsy de loyal ntsony fa tena sauvage le izy a satria raha ohatra ka entana dimampolo arary nefa n'izay mpamokatra eto anatiny a tsy havitan'izany produit ana dimampolo arary zany ohatra fa mety any amin'ny arozato manaovany azy ka zay indrindra mantsy afaka azavainao bebe kokoa ve zay amin'ny mpanaraka ny fandarana zay mpanjifa ihany koa ny akamarony ianao zao teo ny teny hoe satria ny ena ny fahefa mividin'ny mpanjifa tsy afaka nampiakatra ny vidinentana mihitsy nareo de ohatra ny mampietrehtra hoe ngamo tsy maintsy ampiakarina le vidinentana inona no ilazanareo fa tokony efa nampiakatra ny vidinentany nareo ny be dabe ny zavatra ny industrie eto anatiny zany na lokal dia manafatra ny akora ny akabiazany akora ny velany ary rehefa manafatra ny akabiazany akora izy dia misy cour mondial zany ny matière première anakiray dia io miakatra io midiny io zavatra ohatra zany a dia amin'izay fotoanazay tsy maintsy manao ajustement nge izay ana prix de vente mialatsiny amin'ny teniny frantsais manao justement ana prix de vente tsy hoe raha ohatra zany tamitika ny akatra ohatra ny vidina lafarina ohatra na sy ny zavatra hafa ohatra zany a de tokony ampiakatra vidinentana koa zay miajuste de nefany tsy possible satria raha vao mampiakatra any zay de fantatra ay loatra ny fahefan'ny vidy malagasy ankehitriny fa tena lasaka de latsaka indrindra ohatra hoe miresaka biscuit tsika satria nambarako teo hoe ianao tale generalin'ny socobisy ihany ko a araka ny nambaranao hoe mirona makany amin'izay tena zavatra eritreretiny hoe tena sakafo fototra sy zavatra ilaina fototra ny mpanjifa amin'izao fotoany zao de tsapanareo ve hoe miena raha afaka metaremarika moa ianao hoe hoan'ny socobisy manokana zao ohatra ny ena manahoana ny mety hoe volaniditra ary inona ny mety ho fiatraika ny tamin'ny mpiasa ihany ko nisy fandroahana ve tsy maintsy natao sa ny zahana ny tazoma ihany ny mpiasa tena ny da eo ny zahana ny tazomina ny mpiasa eo zany tena hoe mahatena zava-dehibe ma ny industrie lokal ary industrie malagasy satria araka ny lazaina teo nisy fiatrakany tamin'ny varotra anay ny tsy fahefa vidin'ny mpanjifa malagasy rehefa nisy fiatraikany le izy de raha nytena izy nge zay moa zany hoe tokony manana toetsaina industriel tsika malagasy mamorona sy fa tsy tsara n'le mivarotra ny manao spéculation hoe mavidy aridy mivarotra ridy tena tsara de tsara fa ny mizavatra ataony hoe particularité ny industrie lokal de mitsinjo an'ireo mpiara-miasa zany hoe ouvrier rehetrarehetra zay miara-miasa aminareo a de tamin'ny 2009 zao ohatra de nisy kely any
ny fanalana mpiasa fa nisy reprise be zany a tamin'ny chiffre hitako eto moa zany tamin'ny 2011 tamin'ny 2011 dia nisy teo amin'ny 3028 taony recrutement zany koa tsy midika hoe mandroso ty industrie non tsy midika mihitsy fa miezaka foany zay ary zay nazaiko hoe tena hoe mitazona mafa manle mana industrie anay ary ny tsena tena hoe firenena tsisy industrie zany dia aloha dia azava fa tsy androso mihitsy ary ohatra ka te androso tsika dia io industrie tsy maintsy développena nefa ny zavatra mitranga amin'izao fotoana zao dia tena tsy afaka noho ny anton'ny fantatrao fantatrantsika zany hoe tena izay industriel ohatra ny toekarena misy amin'izao fotoana zao dia lasa otage ny zavatra mitranga ankehitriny ka tsy afaka miboaka mihitsy tadiona tsatsika rehetrarehetra fa zany manao industrie zany dia tsy heritaona no otaona fa amampolo taonany zany na mampapolo taona mihitsy zany hoe ny herinao maina manontolo anao atsofoka ao a ny fiainanao manontolo mihitsy ngambany zay. Ka ianao miresaka an'le fifaninanana zay lazainao hoe efa lasa sauvage mihitsy amin'izao fotoana izao a, tsy resaka hoe amin'ny teny vahiny concurrence déloyale ny resanao teo fa efa tena sauvage mihitsy a ny olana dia mametraka fanontaniana aminareo le mpamokatra mihitsy a hoe efa maninontsika satria na tianareo na tsy tianareo eo ihany le vidiny fa eo koa le kalitao amin'ny akapobeny zany mpanjifa malagasy tsy haiko raha fantatrareo zany rehefa olona efa tena atao hoe na nianatra na tena nandinika lalina ny mba mieritreritra amin'izao fotoana izao hoe za tsy vidy a afa-tsy malagasy ohatra na hoe izahako ny vidy a vita malagasy fa amin'ny akapobeny ny olona ny mifanohatra amin'izay no mitranga amin'izao fotoana izao satria na ataontsika hoe ny fonony fotsiny na ny ambalazy amin'ny teny vahiny manintona kokoa indrindra reto entana be dia be avy any Chine reto inona ny mahatonga anareo a eo amin'ny resaka kalitao aloha ny resantsika latsa-danja mihoatra amin'ny entana farana avy any ivelany na miresaka biscuit ary aza tsy hiteny hoe ratsy ny kalitao an'ny biscuit an'ny socobis fa vao mijery an'le vokatra sinoa fotsiny ianao biscuit sy bonbon dia tonga dia mirona makany le mpanjifa. Ny tena marina dia saha kosa aloha miteny hoe zay manana kalitao tsara tsy hoe socobis ihany fa reo orinasa mpamokatra fa na nareo mpifa io ny orinasa mpifaninana amiko directement aza mpifaninana aminay na nyreo vokatra savony na ny vokatra chocolat tena mana azo amboara hoe kalitao tsara be tsika fa ny zavatra ary tsy azo amboara tsy azo lavina koa fa misy reo produit avy any ivelany a tsara fa zany kokoa tsy midika hoe tsy raha hoe rehefa tsara le ambalage ao amin'ny produit vita sinoana vita eoropeanna vita vaiza dia tsara koa fa tena ratsy mihitsy koa ary eo zany tena hoe manaroatra an'izao zany mba miteny ny tsika mpanjifa ihany hoe jereva tsara nge ny vokatra fa misy nge vokatra matetika mahitina tsika hoe mora zay ny tena anisany hoe motivation angambany fomba fiteny azy any mpanjifa amin'izao fotoana zao dia hoe mividiny mora sady tsara satria sarotra ny fiainana sarotra ny fiainana nefany a dia tena milaza mihitsy kosa aloha fa ny industrie local dia satria zay hoaiza moa ange tsy afaky nitsoka farasana tiany zany ka maninmaninina ny mpanjifa anay dia responsable zay amin'ny vokatra ananay dikany any zany zay dia tena manana an'la hoe obligation mihitsy de qualité omenay amin'ny mpanjifa fa raha ny mpamokatra ny velany ihany tsy fantatra ao zay ampidirinao na lafarininna lafarininna tadio tsara fa miresaka lafarinina fotsiny moa fa misy ny lafarinina tompoko hoan'ny biby ary misy koa lafarinina hoan'ny fanjifana hoan'ny olombelona ka zany mila tandremana tsara mihitsy a amin'ireo entana zay mihitsy tsy manaratsy entana mitobaka eo tsika fa era zay zavatra misy no jerentsika zany amin'izao fotoana zao. Ka eo inona no izay moa anaovako fanamariana kely ngamba hoe mangataka mihitsy raha azo atao a amin'ny resaka fanaraha-maso ataon'ny ministera ny zay mendraikitra n'izany zavatra rehetrarehetra zany a amin'la fitobahan'ny entana resahanao teo fa indrindraindrindra eto singaniko manokana ny resaka sira
fa efa nanaovan'ny TV plus Madagasikara fanadiadiana izy io, fa tsika zay mampiasa sira nge manaova ianao ohatra hoe na ataontsika hoe vinaigrety fotsiny ara de apetrao eo le sira. Fa ianao mieritreritra hoe ny laoka androany ve sa ny salady androany nisy vato, fa misy vato be mihitsy hoe misy fanaraha-maso ve reny entany ireny a melohany ny ahatongavany a eny an-tsena tsipy, satria mety vato hoanin' isan'andro satria tsy maintsy mihinana sira daholy ny sakafo a, mety isy fiatraikany amin'ny fahasalamana ihany. Fa eo amin'izay a niditra any am'le, satria ianao miresaka zany hoe sahirana ny indostria malagasy a, eo ny krizy a, ny fifaninanana, de nidirako any am'le hetsika zay nataonareo fivondronan'ny mpandraraha malagasy maromaro a, de nanao an'le hetsika hoe mandohetra nanomboka tamin'ny volana jona lasa teo. Ohatrany ny fanontaniako voalohany aloha efa nahazavainareo ihany le izy ohatrany mampieritreritra na ianao fotsiny ary, impiry moa ianao zay no natsoko tsikasanao olona mifankafantatra tsara, ny antso foana tsy mety miakatra eto mifandarana l'invité du zoma, tsy mety miteny ny mpandraraha malagasy amin'ny akapobeny, inona no natonga anareo hoe nihetsika tato ato ka mety mahatonga ny olona eritreritra hoe toy ny grevigrevy etseroa, misy olona mampirisika nareo ambadika, zany hoe misy ambadika politika le zavatra atao. Sotra betsaka amin'ny fanotahina sy fanamariana, tena marina tokoa zany, fa zay aloha de tena tsorona aminao fa matoa zay tsy mba mpiteny ny sehra tsy miankina, ary ohatran'ny miteny mialatsiny foana moa miteny vahiny hoe majorité silencieuse rehetra tsy mba miteny, kanefa ankehitriny tena mahita fa kosa fa tena hoe aloalotra ny ranombary a, tsy afaka mandeha makaiza ntsony a, fa tena tsy maintsy miova ny toetra raha, tsy maintsy fantatra. Ary zay no mahatonga ny sehatra tsy miankina tamin'ny faraparan'ny volana mai zany nanaony ny communiqué zany nataonay hoe tsy maintsy averina ny état de droit assurena ny sécurité eto, ary tsy maintsy misy a fividianana mazava mangarahara ary ekeniny fianakaviambe iraisam-pirenena. Ireo anakitelo koa zany a no zavatra navoakanay de ny noangatanay a de tao anatin'izay de hoe tsy maintsy maka mesure zay mba ho enoniny etsakilany. Izy ty moa zany amin'ny teny frantsay de hoe secteur privé zay, de izy na atao hoe secteur public zany a ireo mitondra atsika dia nitapahanay tamin'ny communiqué koa ny firesahana amin'ny zareo amin'ny secteur public, de nisy any mesure mba hahafahanay maneho ny hevitray de hoe ajanona aloha ny gel anatana aato ny fandaovan-kehitra, ary nefa manao déclaration ihany zay a fa nanokatra compte, de io moa zany a samynana ny safidiny ny mpandraraha tsirairay avy. Inona ny vokatra treto, satria raha ny taremarika voaraiako satria hitako teo ambany masoko mihitsy a de nambaran'ny tompona ndraikitra fa latsaky ny ray isanjato ihany tamin'ny volana jiona ny nanaraka ny sosikevitrareo avy amin'ny sehatra tsy miankina. Ia zay aloha ny lazainy, de zay moa zany nanao fanambarana ihany koa hoe teo amin'ny ray milliard ariary teo ny niditra tamin'ilay compte, fa tsara fantaritsika rehetrarehetra fa maro de maro ireo orinasa izay tsy nandohany le volany tany amin'ny io compte io, fa nitazominy tany amin'ilay izy, ary mbola betsaka koa ny olona zany a zay nanao action de solidarité taminay. Inona moa zany ny tena zara tamin'ny tanjona tamin'ny izy, tena io zany ny tena atao hoe acte citoyen, zany hoe tena fanavotana zay mitafatsa zay kely anana Madagasikara, ary nyanay ao amin'ny syndicat des industries de ny tena atahorana indrindra amin'ny zavatra mitranga amin'izao fotoana izao de ny fana fikorotanana, ary zay mahatonga teninao teo hoe zay tsy ely mihitsy zany nytsehatra tsy miagna, satria nahoana, satria zany zay tanao morahita morito aiza misy usine angari aiza misy usine ramatori ka raikitra ny sakoroka aiza ireo olo roa nandeha ohatrany tamin'ny 2009, ary zao zany de mitodika amin'ny atsika mihitsy mpanjifa sy ny olom-pirenena ny olom-pirenena hoe tandremo a
fa tena tsy maintsy tonga asaina tsika amin'izao fotoana zao ary miantso koa ny herivelona zay tompony anaikitra ianao anatin'izany hoe tokony tsika mba tonga asaina amin'izay hoe tsy atao an'izao tsony ty toedra raty ary ny anay zany de tena ny io acte citoyen nataona io de tena fanahirana mihitsy mato zay nanao an'io de efa tena aloaritra ny rambary tsy misy ny BTP ao anatin'ny sehatra tsy miankina rehetra amina ny BTP tsisy marché satria izy ireo nge miankina amin'ny patronet famiatsiam-bola ny tourisme zao de efa hitanao ny fandehan'ny tourisme koa amin'izao fotoana zao asiana volake normal ve hoe amin'izao temps de crise zao zany tsika de asiana kely redevance mety tena légitime le redevance fa amin'izao zavatra eo ny olona zay tena hoe miaina za atao za milomany tenany aloha de amin'izao fotoana zao asiana kely anreny zavatra rehetrarehetra iny ary zay ny tena mahatonga anay tena hoe tsy maintsy mijova kehitriny hoe aloha atao ty zavatra ty ary renouvelenay moa izy tamin'ny farany teo na de hoe tsy naho eto aloha fanamariana kely fotsiny a satria ianao ny teny ny sivy amby roa arivo io marina hoe ary raha diniatsika aza akoatrany hoe ny skoro angambany a ny jumbo skoro a orinasa malagasy any ny tena ny mpitehantsika malagasy tamin'ny sivy amby roa arivo amin'ny akapobeny satria moa iny voalaza hoe resaka ny skantaty skantaty a fa amin'ny akapobeny orinasa malagasy za kory tsy miteny hoe ndana ny orinasa tsy malagasy mipitehana fa ny atsika ihany no mpitehantsika ao anatiny tao anatiny reny fotoana ny sivy amby roa arivo ireny mbola mitabataba moa oui oui zay nyindra matsy somary miditra kely mihitsy amin'izay a satria raha ohatra ka mandinika an'iny ao tamin'ny enina amby roapolo janoary moa iny tena le tanora malagasy tamin'izany nytoena vao nanomboka niavitra manao ny za miloman'ny tena ny tratra an'le izy a de tena nampalahelo de nampalahelo izy satria tena reny zany ny hoe mpandraraha malagasy tsy azo avelona amin'izao ary tena zay ny tena tokony anatsika tonga afatsika sainy zany hoe ny tena mizavatra mitranga amin'izao fotoana zao de ohatra nytsika malagasy ihany no tsy hita zay alehantsika fa mifanipaketo a de ny sasany a miprofite an'le système zay hoe le crise zany a zany hoe aloha tsisy lalàny eto fa zay mangorokarena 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 de itsika malagasy a mifanipaketo zay ny tena zavatra ratsy amin'le izy a tokony ho tonga asainy tsika tokony hivondrona ka raha miresaka mifanipaka ianao nareo samy ao anatin'ny sehatra tsy miankina koa any de efa mifanipaka io zao matoa ataontsika hoe tsy haiko moa ny ilazanareo azy na naomby na tsy naomby fa mbola manambola ny fitondrana ny volanyireo nge ka ny etrany orinasa amin'ny sehatra tsy miankina ny manodina ny masinina amin'izao fotoana izao amin'ny fitondram-panjakana ka ny fanipaka ihany koa nareo mato nisy zay tsy fahombiazan'izay inona ny anazavanareo an'le hoe nisy maromaro ihany tsy nanaraka n'le consignefanipaka zay fa marina tsy hoe mifanipaka zay fa ny zavatra hita aloha amin'izao fotoana zao nanao an'iny zay a zay samba ny voanisy zany hoe ny gem groupement des entreprises io zany ny tena hoe groupement ngeza patronalna dia ao anatin'izay moa ny sima ny GFP ny banky ny pétrolier ny zavatra rehetrarehetra de o akila ny fipamahy fiondrona mpandraraha malagasy izy koa many ireo ratsa mangaika ny rehetrarehetra zay matanjaka koa de eo koa ny tranobe ny tatsaha ireo anakitelo ireo zany tena représentatif mihitsy eraky ny madagasikara sambany voanisan'zany teto madagasikara mato ireo ny vondrona de tena hoe tsy maintsy atao zavatra ty mba hahatonga asainareo olona mitondra antsika amin'izao fotoana zao de nefa ny antsyan-danina zany tsy azonay atao ary tsy mety ny miforce manery an'ireo multinational zay misy eto fatatsika efa multinational dia anisan'ireo mpandoa etra avo ary tena azo lazany na hoe tena magoavana be mihitsiny de ny zavatra misy zany tamin'ny hoetsika nataona io ary tena mafaly de ny orinasa malagasy no nanao an'le nanaraka an'le hetsika zany fahasahiny zany ke de efa tena angeza be zany taizany nisy hoe tsy fairahantsika malala ny toetrantsika malagasy sa matahotra zavatra ohatra zany efany a sa ny malagasy sasany ary misy koa teratany vahiny zay isaorana an'izao fa nanaraka an'le mouvement satria matsapa hoe potika le firenena ary izy koa nametraka mivolany teto
Oui, anaraka le mouvement nefa ny amin'izao fotoana izao dia mieritreritra eo amin'ny sehatra tsy miankina hoe hiaraka iresaka amin'ireo multinational raha ohatra ka mbola tsy misy ny vaholana dia iresaka multinational zay andeha lavilavitra koa zany négociation any na amin'ireo mpamatsy vola ary mpamatsy vola moa efa nandray any ihany dia efa azondrareo tsara lay resaka atao satria tena mila mijoro zany amin'izao fotoana izao mila mampiseho maneho ny hevina ny hevitra hoe aoka zay aloantsika hiarina amin'izay fa dia tsika hoe mampalenina ke zany hoe ato anatin'ity rapport ny banque mondiale ity hoe pays anakiroa RD Congo sy Liberia zay niady ireo no totsika hoe mitovitovy amintsika raha tsy latsaka an'ireo atsika tena mampalahelo be mieritreritra an'izany dia aiza ny ambition antsika ka miverina amin'le hetsika nataonareo a teo a za moa noteny teo hoe tsy nisy fahombiazana le izy a tsy te ay fa nefa mbola tiako tenenina hoe raha ohatra ka pression ny tianareo natao tany amin'ny fitondram-panjakana ny mifanohitra amin'izay ara ny zava-nitranga fizindrainy nampitahotra namoaka n'iny communiqué iny hoe ho voasazy nareo ho voasazy nareo a dia ohatra ny lasa mety izay ny nampiemotra ny sasany tao anatiny eny e marina aloha fa nisy fahatsoana kely teo anafin'ny serasera taminay samyny sehatra tsy miankina kanefa ny chiffre ny knapy samy laza zay rehetrarehetra zao dia secteur formel 552,000 mahery ny mpiasa ao amin'io regroupé ao anatin'io sehatra tsy miankina io akoatran'izay mbola matanjaka ihany nge zay ary mampalahelo hoe maninona ny manao tsara le déclaration 1% ihany fa nefa raha manao analyse ianao sy mieritreritra tsara izy le zavatra ho anazy ihany koa satria rasana atika maninmaninona moa zay sehatra tsy miankina hoe aiza no andraisany hetra contrepartie an'izay dia ohatrany somary manao resaka hoe ho saziny zay indrindra matsy efa nisy ve ny voasazy zao satria manko zay le hoe 1% isan'ny 1% zany ny ao anaty code général des impôts plus 100,000 ariary zay moa zany no sazy nefa ny mbola mandeha mihoana za koa zany mbola mandeha fa fampitahorana hafa nefa ny tena raha tena raha nyteny tsy tokony anao an'izany mihitsy izy fa zavatra tena hoe acte citoyen izay no ataony ahoana ny ilazanao hoe acte citoyen mety misy fomba fijery ihany koa miteny hoe mifanohatra amin'izay appel à la désobéissance ireo amin'ny endriny hoe tsy fandoavakehitra satria fantatra fa nihetra no zavatra mampiodina ny fanjakana amin'ny firenena rehetra manerana an'izao tontolo izao ka eny zay aloha tsy manao appel à désobéissance fiscal gel nataonay ary le gel inona ny mahasamihafa an'izay inona mahasamihafa an'le gel le gel zany a zao le principe an'le izy tonga ny fotoana ny 15 ohatra 15 du mois dia makany amin'ny centre fiscal zay dia manao déclaration dia mahazo accusé de réception zay dia avy eo a iny déclaration iny oentinay any amin'le compte dia any zay mandrotsaka ny vola dia avy eo zay mahazo bordeur de versement rehefa tonga ny fotoana amin'ny lamina dia reversena any amin'ny iny ty filazany any amin'ny zareo any amin'ny impôt ihany le ihany zany hoe zany le vola zay tokony omena azy a janonao ihany fa tsy hoe tsy nampiasainay io koa ve tsy olana satria mety hoe nisy tsy fifampitokisana teo zany zao resaka isan'ny eniko eny an-dalambe ihany hoe tsika malagasy foana ve isy anodina io rehefa av eo ary zay ny isan'ny fandresen-dahatra nataon'ny olona sasany tany amin'ny orinasa hoe raha andoa ihany nareo tsy alohanareo tonga dia mandoa ary toy zay mandoa ary amin'la comptiny sokafany sehatra tsy miankina kanefa nge tsara ho fantatritsika fa ny reo banque o APB dia membre ny sehatra tsy miankina gem zany hoe zany a efa fampiresahany efa zavatra fantatra fa hoe tsy isakan'io zany io e ahoana moa no asainay maka ny volan'olona tsy possible mihitsy zany ary ny zavatra anankiray koa zany a dia eo amin'ilay hoe appel à désobéissance ozy ianao zavatra mitranga am'izao fotoanambaranao moa hoe appel à la désobéissance fiscal zavatra mitranga tena tsy manao an'izany mihitsy zay io fa ny zavatra misy koa nisy fanotahina mipetraka de zao lehetra alohanay moa makaiza tena misy destination mazava angamby izy eo amin'ny zareo amin'ny sampandraraha ny hetra
Ah, tsara patsa io nanko zany tao pando tena nietra ihany dia zao. Izy io tsy resaka hoe ady amin'ny tsapandrahany nietra fa tena izay mihitsy zany tena hoe oka izay ity zavatra ity e. Aloha hita izy inona le oka izay? Oka izay satria amin'ny fomba fijery mantsy mety mieritreritra hoe le fitondrana misy amin'izao fotoana izao na dia efa fiaraha-mitantana ary a dia andriamatoan'ny rajoelina ihany ny eo amin'ny tampony a, dia ny fomba fijery tonga dia hoe manohatra an'andriamatoan'ny rajoelina reo anatin'ny letsika izay. Tsara ho fantatra raha teo koa fa misy an'ny ramatoa Noro andriamamonjisoa ao anatin'izay filohan'ny GEM tany amin'ny kinosika taloha ary a azo lazaina hoe nanana position politika mihitsy ary tao anatin'izay. Tsy izay ve isan'ny mamparefo an'ny letsika taonareo? Mbola ave eny izy moaloha ny zavatra mitranga dia zao le izy a madame présidentin'ny GEM une fois izy lany nitondra ny GEM zay azo lazaina fa organisation patronale matanjaka indrindra eto dia efa nasorony zany kaskety zany a hoe hoe manao politika tsy antsony le izy fa ny zavatra iarahanay amin'izao fotoana izao dia fanavotana ny lafiny ekonomika, fanavotana ny entreprise zay miasa eto Madagasikara. Tsy any mihitsy zany le deba hoe izay a tsy ti an'ny fitondrana kehitriny na hoe sololaina zany. Non, tsy miditra politika mihitsy zay fa ny zavatra fantatra i dia zao tena sahirana ny ekonomia malagasy a ary azao no mitohy dia tsy tavavoaka mihitsy sika na folo taona ary na roapolo taona. Le reprise nge le relance nge na zay zany efa mieritreritra an'izany amin'izao fotoana izao hoe ahoana fomba anorenana nyity toekareny ity any le izy fa zay n'iza n'iza mitondra politika io ary zay koa zany a marina fa amin'izao fotoana izao tena otagen'le politika ny ekonomia. Kanefa ntsika raha mijery firenena hafa ny any ohatra hoe tena hitako aloha dia ohatra hoe ny Thaïlande nge nisy taona gorotana politika fa ny ekonomia mandeha. Ndikan'izay zany anatin'le fanarenana nyty ny Madagasikara mihitsy a dia tokony isy azo lazaina hoe dialogue public privé mipetraka tsara ao anatin'ny zay a zany hoe miara-miasa reo. Tsy afaka tsy possible mihitsy ny hoe ry mpanao politika anao an'izao dia zay sehatra tsy miankina anao an'izao fa tokony miara-miasa ary tokony manana vision d'ensemble vision any arina du futur any Madagasikara. Ka rehefa miresaka an'izany ianao ary isan'ny fanontaninana rehefa ny mpanaraka ny fandaharana ianao teo ny resaka ny Thaïlande dia mampatsiakely ahy satria isan'ny voavy nanao voyage d'étude tany izay tao anatin'ny CEDS dia nanao fitsidihana tany amin'ny chambre de commerce tany amin'izareo dia hita mihitsy izany hoe any amin'izareo matanjaka be ny sehatra tsy miankina ary a enony ny fanjakana. Dia misy koa mametraka fanontaniana ato hoe any Frantsa ohatra ny MEDEF dia tena isan'ny matanjaka mihitsy ireny a dia mifanontaniana hoe fa maninona nareo mpandraharaha malagasy ny sehatra tsy miankina malagasy tsy manana an'izay hery izay mihitsy. Ianao izao io miresaka an'le hoe tsy fandoavan-ketra ataonareo aho zay ny teneniko hoe ohatra ny lasa fitondrana indray no matanjaka dia mampitahotra fa nareo ohatra ny lasa marefo ao anatin'le izy tsy manana ny tanjaky ny sehatra tsy miankina ny ivelany. Izay indrindra no tena hijoriana amin'izao fotoana izao tena ampiseho fa manana ny heriny ihany koa ny sehatra tsy miankina akoatra ny volampidiriny. Za zao ohatra miresaka ohatra hoe nyny syndicat des industries zao tamin'ny raika ambin'ny folo sy roa arivo nisy 422 milliards d'ariary ny entrana aloha syndicat des industries fotsiny zay a tsy miresaka ny membre ny groupement hafa. Ndikan'izay zany tena manana ny force an'le secteur privé ary izay ary marina tokoa aloha fa zay ny tena zay nge problème eto ary aloha lazaina mihitsy fa le resaka lobby nge mavoatsika. Misy lobby a manaraka ny directive an'ny secteur privé misy dakala misy nefa lobby ary io raha malala nisy foana nge zany teto hatramin'izay hatramin'ny première république hatramin'izao fotoana zao izay migravité menatsiny fitany anao tour du pouvoir zany misy zany ary menatsiny ve ny olo ireny satria ireny olo ireny dia tena profite an'le système fotsiny nge dia matetika nefany a le intérêt misy ohatra zay zavatra zay a manimba tanteraka ny ekonomia ary mahafaible an'le secteur privé dia nefany amin'izao fotoana zao ary zay ny hijorinay
au niveau de GEM, de CIM, de FIF, PAMA, de TANBEAN, TATSA, le groupement privé, tout le monde est au niveau de nous. Tout le monde est au niveau de nous. Il y a des retraites, il y a des retraites. Il y a des retraites. Il y a des retraites. Il y a partenaires techniques financiers à Onafumba et tout dans l'avenir de Karine anti-Madagascar. Et Fayouze, j'ai été dans l'économie, soit Tena Amzov Tonzo, Tena Vundun, Tena Vundun. Ça ne m'a qu'à ici une fifteenne, n'a vis en Nario. J'ai un tena Razeni Aitan visibilité, en tena français visibilité, Tetsmanin, Réoul, Fatovia. Arrière, c'est que tout le monde a dit une déclaration est en volo. État de droit, un état de droit, un état de droit, mais ça va bien. Ni la lane, ni la lane, ni Fandjaran, la lane, retirer, la matière de donner. Des jokouan, ni sécurité, 50 ans. 1050 ans, Mangara, Raoult, ou que 50 ans, si, et qui est ni Firdena Nivellane. Des amnés, nous avons dit que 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 nous amin'ny herinandro amin'ny alarobia izay fa 24 ny volana jolay tsika no tokony nanao fiodinana voalohany tamin'ny fifidianana filoham-pirenena kanefa tizy ity lasa miteraka savorovoro be eto amin'ny firenena ka raha vao mitenanareo hoe fifidianana ny olana mantsy eto amintsika tonga dia omen'olona loko foana manoloana an'izao raharao am-pirenena izao indrindra nareo miresaka hoe tokony fifidianana eken'ny vondrona iraisam-pirenena izay miteraka olana ihany koa ny vondrona iraisam-pirenena amin'izao fotoana izao eto Madagasikara dia izany hoe any amin'ny kaona kandida sasatsasanareo ao anatin'ilay fitakiana. Tsy azo interpretenao ndrany araka ny fahalako azy ilay pozisiona pozisiony sehatra tsy miankina tena tsotra fotsiny tsy maintsy miasa zay tsy maintsy mivelona ny toekareny eto Madagasikara. Ary ny zavatra eratany dia mazavatra hoe ny fifidianana ny lalana tena tsotra indrindra atsara mety indrindra ahafahana mamerina ny état de droit. Zay ny zavatra tena angatahany tsisy afa-tsy zay fa tsy mieritreritra kandida mihitsy zay izany kandida rahanena izany a misy raika ambiefapolo nge izy reo e fa kandida izao no ny programme économique encore tsy fantatra akory hatramin'izao fa de hoe miady ry zareo hoe isi ny élection aloha fa ny anay ny tena zavatra mamaitsa anay mihitsy de hoe misy lahana le hoe amin'izao zany fifidianana de efa mba afaka miplanifie zay akina zay koa ny hoe ohatra raha seratra industrie fotsiny a de amatonanty zay manao an'izany manao investissement zay mamolavola stratégie zay zany zavatra any am'izao kotany zao tsy afaka apetraka mihitsy izany alanao hoe atoato eo mety otrinona ny ariary ny firarary ny euro ny zavatra ohatra zany a tsy afaka devinenao mihitsy ary zay ny mahatonga any am'teny hoe tsara tena aloha am'izay ipetraka ty zavatra ity fa tsisy lahana tsisy azonay atao mihitsy zany am'izao fotoana zao raha tsy mitodika amakaizary zao ny lobiny nataonareo e manoloana n'le hoe mitaky fifidianana nareo zay ny teneniko hoe misy kan zao a amin'ireo kandida reo milaza hoe ataovy ny fifidianana misy moa zany la anaky telo voalaza etsekilany fa hoe isan'ny mampikatso an'izao a lalana izorana makany ny fifidianana zao etsekilany misy ny communauté international nareo raha teo nte mitaky fifidianana takiny ekeny ny vondrona iraisam-pirenena makaiza avy zany zao ny lobinina ataon'ny sehatra tsy miankina manantona ny kandida manantona ny vondrona iraisam-pirenena zay aloha zany de mampafantatra ny positionnay amin'ny vondrona iraisam-pirenena
partenaire technique et financier moi j'en ai bailleur de fonds quoi rien t'es na tourné quoi fa monsieur à ta politique t'es na tourné mis fa indemnité nous écoute alors t'es na récent indemnité premier ministre na na j'avais une position écoute j'en sais tam t'es sinistre le sac tam j'ai pas de alors si tu as mon j'avais mon communication arrive t'es na tourné mon fa t'es na j'en t'es tamné ni opinion publique, j'ennuie, les positions, il n'y a pas de ventre, nous avons tout. Fatif de davatur, un arc de la secteur, ça m'a fallu. Nous avons un candidat, un secteur public, un gros en attaque. Tena mazava défaillant, si j'en joue ton jour. Tis visibilité, je n'ai pas de tien, ni si à ta smirna, théas. Matoun industrie dans nos salons d'industrie tamni tam mois de novembre. Tiens, j'ai eu une option vous que j'étais en diff, j'étais vote, j'étais yassé. J'en disais quand ils vont jouer ton jeu, demain, t'es en jouer ton jeu, t'es d'avenue. Deux, là là, mazav, afin pour une nam lama, si afin pendant fandrana mandé. Ça t'es na ravoti lamio, t'es na défendu fana que ton gars dit non. Tsy mividy ny olona tonga dia efa any amin'ny zavatra PPN no vidiny voalohany siramamy ny menaka ny lafarinina ny vary ny zavatra ohatra zany reny moa zany nefa ny koa dia tena objet amin'izao fotoana zao amin'ity resaka futur propagandi objet de propagande tokony amboarina ataony amin'izay fa tsy tokony zany fandehany izy zay nanjoko nazaiko hoe na izay manaiky na ny pour une politique tout combattre à sa fin il faut changer de que fati fani pas quelqu'un que tu veux t'en am tu mets mais tu fais des infirmières nous offrent ton jour j'ai maintenant gardé t'en am mon oignon ah infirmières les fait checker ni à ça ni ça tient nous avons tout payé la tana na rose en zone opé ça ina rue anirina ni tout ce qui est en train de venir ni acteur arrêt ni revil n'arrêt et ton firinina bah andré ni andré qui ni a irusuna ni mzee fifty ans zay a fati qui amvog amli crise firna amli fait check ni a oui atte tous an ina ni fa fait check ni a azuila zano e fa umbiazan amli pression de ça que ouais amli terre ataonareo amin'ny fitondram-panjakana efa nisy fihetsika nataon'zareo ve ohatra ny antso anareo na zavatra ohatra n'izany ny fampiatsoana nge misy foana sy mifampiresahana aloha fa ny fiatraikany moa dia mifantatray aloha dia maro ny olona no miantso aty aminay zany dia milaza hoe to izy fa tena tsy mety ntsony ity zavatra ity zay zany aloha ny fiatraikany mbola teo ambava fotsiny ihany zany tsika malagasy fantatsika hoe fa ambava aloha ny tena fandehany a kanefa ny zay io tena hoe geste symbolique zany zay ny tena ataonay amin'io zavatra io mba hoe mba afatarany rehetsy olo rehetsy zay foana hoa afatarany rehetsy olo rehetsy hoe tsy mety nge ty ataona fantany ane zany io matsy ny olana zavatra fantany fa tsisy olona mandray andraikitra mihitsy eto amin'ny firenena amin'izao fotoana izao. Zay ny problema. Zay ny problema ary izay mihitsy ny kely. Zay na izay koa anao. Fa ny risika mitranga amin'izao fotoana izao ho anay a. Izay mana industrie hita etsy aroa. Matoa izay tena miteny ankehitriny dia tena matsapa. Fa tena tsy lasa tsony ity. Izay no mahatonga anay mihetsika ankehitriny. Ary ireo olona rehetrarehetra eo tokony sensible zany hoe tokony ho takany hoe reo oloolo ohatra moa rasanatika voaroabo aiza ny conséquence n'ity zavatra ity ty politika ataona lava isan'andro ananazy ity zany mahatonga araky ny teninao hoe tsy miteny mihitsy ny sehatra tsy miakana satria ny sehatra miakana kely ananany io sanatriny zany ka voaroba dia ahoana zay mihitsy ke ny zavatra mitranga amin'izao fotoana zao nefa le politisien mialatsiny amin'ny teny hoe tena politisien tsy mivaky loha amin'izany mihitsy tsy raharany mihitsy zany olona sao de le fomba fiadiny tsy nety tsika mantsy eto miresaka ny raharaham-pirenena zao mantsy ny tena tiako tenenina samy manaiky tsika fefa tena tsy lasa ny zavatra misy amin'izao fotoana izao efa taona mahery anatina krizy zany a tarimarika kely fotsiny aho atsika hoe ny krizy tamin'ny roa amby roa arivo izay naharitra enim-bolana nanomboka janoary
ka tamin'ny farany volana jiona zany, satria volana aprily a 5 aprily ny amiraly ny lasa tany ivelany a dia nanomboka ataontsika hoe niverina tamin'ny lonina teto Madagasikara taty amin'ny 5 arivo 3 taona vo mba nanomboka niverina tamin'ny lonina, ary izay tsika vo nahita ny nivoan'ny tany alohan'ny 2 arivo efa taty amin'ny 6 arivo, zany hoe ho fotoana maharitra raha zay 4 taona mahery, tsy fantatra na mbola ho 4 taona ity. Fa miteny hoe sao dia le fomba fiadinareo ny tsy mety ny antony dia izao, raha miteny an'izany a satria misy zao zay ny ataoko hoe izy koa tsy fantatra tsony zay ambadika politika sy ny sisa ho ambadiky ny hetsika eto Madagasikara, tsy miteny a raha miteny an'izany hoe misy ambadika politika ny anareo. Fa ny tiako hatongavana dia izao, raha ny olana ho an'ny olona mantsy a dia tsika efa ao anatina krizy be zao ve mbola anaovana fihetsika? Mety mbola vao mainka ampitotongana n'le firenena, satria ny fihetsika reo tsy nekenao le izy teo fa tenenikany ianao miteny hoe acte citoyen, za mety miteny hoe désobéissance fiscale araka ny teneninao a, vao mainka ampitotongana ny firenena. Ohatra n'le olona migrevy amin'izao fotoana izao zay tsy mety ahitam-pahombiazany ireny, satria ny olona mieritreritra hoe zao kosa ve tsika ny mbola igrevy dia inona ntsony, sao dia ny fomba fiadiny tokony hovaina ka io no ary manananay izao zay nge tsy maninina e, inona andavinao hoentinay miady amin'ny zavatra mitranga amin'izao fotoana zao? Tsy misy manifestation fotsiny io napetraka i geste symbolique, mbola be koa napiko an'le acte citoyen geste symbolique io mba ho hitan'ny olo hoe misy olona mise manifeste. Ary ny tena raha ohatra ka tena mahana an'izay fahatongavan-tsainy zay zareo, satria mety isy conséquence, za tena manaiky an'izany hoe mety isy conséquence grave io an'ny olona sasany hoe zay ngah tena tsy andoha mihitsy a, tsy andoha tsony mihitsy zay, fa zay koa leo anevany koa de l'autre côté koa mety misy incitation koa io a andoavan'ny olona hetra aoriana kely eo, satria misy message nipotra zany hoe ay ve mila mandoha hetra izay. Ka raha ohatra ianao ka hiteny hoe ny fomba fiady de tena miteny mihitsy zay, fa zay tsy misy nangina foana hatramin'izay, de hoe io aloha ny zavatra tokony atao. Fa raha ohatra ka ambola lazaiko teo hoe zay aloha tsy hidinan-dalambe zay mantsy ianao teo ny teny hoe tokony ho tonga saina koa ny olom-pirenena, karazan'ny antso a nataonao teo hoe mba hatonga saina ny olom-pirenena sy ny mpanjifa, inona ny zavatra andrasanareo avy amin'ilay vahoaka samy mijery toelo ny olona zao tena tsy hetsika tsony mihitsy ty gasy ity, inona ny andrasanareo amin'ilay vahoaka malagasy na ny olom-pirenena? Arovy ny kely misy ananantsika, zay ny andrasanareo malagasy, ary tokony hijorotsika zao, tsy hoe any pôlinao politika tsony ny fitondranany firenena ankehitriny, fa nysehatra tsy miakina ho anao journaliste ninininy zay mandefa message ho an'ny vahoaka zay mandeha tongotra sy miasa amin'ny orinasa, anjarantsika rehetrarehetra manarana ty firenena ity fa tsy any mpanao politika tsony. Tena hita lizy zany koa tsy hoe anao politika zay na zahatra ohatra zany, fa izay objectif zay zany tena tokony apetrakatsika amin'izao fotoana zao hoe misy ny mpanao politika, misy ny mpandraha ny privé zany a tokony iresaka eo, ary tokony manana vision zao, ary zay nge matafita ny pays émergent e. Fa tsy resaka ako hoe any ny Vietnam, ny Thaïlande resantsika teo, ny zareo any ny arabo, ny Dubai, ny Arabie Saoudite, ny zareo any ny Argentine ny tena sy Brésil, reo de tena nisy dialogue public privé, ary nijainy nampandrosan'le firenena. Fa zany hoe fitondrana mipetraka ara-dalàna koa, fa tsy hoe fitondrana mipetraka ara-dalàna, zay ngeny tena didavinaingina ndingany zay ny mahatonga anay maiky, satria amin'izao fotoana izao a tena tsy fantatra, tena tsisy visibilité mihitsy zany, zay mavteny tsisy visibilité mihitsy ny a ekonomika, politika moa de efa tsy resahana ntsony, ary zay anareo raha moa ande congé koa zay indrindra hoe efa tsy hita ntsony izy tiako hitabataba etisaka zoma kanefany a zay mihevitra hoe tena tsy maintsy atao mafimafy any pression, satria il faut que ça s'arrête aussi je ny vazaha, il faut que misy zavatra mipetraka amin'izay to hona tsy mety olana ho anareo koa ve ao anatin'ny zao hetsika ataonareo zao ianao teo tsinona ny teny hoe mba antso ihany koa le izy a mba hatonga saina ny mpanjifa sy ny olom-pirenena?
Eto Madagasikara manko tsika manana an'izay olana izay mety tsy Madagasikara rery. Inona moa ny zavatra nitranga tamin'ny sivy amby roa arivo? Le lonilony no le fahantrana efa any anaty ka rehefa raikitra ny sakoroka dia eo amin'izay tsika no mijery ny manodidina hoe retsy le manodidina manamanana, dia reny amin'izay rehefa avy eo izay no mahatonga an'le hoe ny antsika malagasy ihany no ny mpitehantsika malagasy tamin'ireny fotoany ireny. Dia ozy hoe tsy izay ihany koa ve ny mety ho olana ho an'ny sehatra tsy miankina? Eo amin'le etsy ankilany misy ny mpiasa, dia etsy ankilany a ny patrona, dia hoe a ry zareo lehibe io a, ry zareo tompona orinasa io mihetsika io a, izany hoe tsy misy mihitsy a amin'ny teny vahiny ny adhesion an'le mpiasa, fa raha manao an'le izy nareo dia nareo ihany no manao azy, fa ny mpiasa tsy mieritreritra hoe voakasika ao anatin'izay hetsika ataonareo patron izay. Za mihevitra fa afa manomboka azon' zareo mpiasa na indrindra reo anivon'ny syndicat zany, syndicat des travailleurs, zao zavatra mitrango zao tsy maintsy mifanohana zay, ary maravo matonga ny patrona mihetsika, matony ny patrona milaza fa tena mila rafitra mazava zay, mila visibilité mazava, de efa tena sarotra ny fitantanana. Ary ny conséquence voalohany amin'io anatsika, ianao moa ny teny hoe mety zay ngeny tena atahorana e hoe misy ty misy trano tsara tare de eto misy trano ratsy, de tehitra le eto fa hoe mahoana rangaty no manan-karena otrondrokony de anafika eo izy. Zay ngeny efa ranny zavatra misy eto raha tsy mito, ary zay no mahatonga anay amin'izao fotoana zao, surtout zay sehatra industriel niarovanay ny sitanay io hoe ala ôk'zay il faut trouver une solution aingana daingana, fa tsy mety tsony zao zavatra mitrango zao, ary mino zay fantatry ny syndicat amin'izay zao zavatra mitrango zao, ary manantena fa irréagira koa zareo ilaza, satria anisan'ny zavatra voalohany tonga de raha ohatra ka mitohy foana la izy de mety tonga am'le compression na mpiasa mandefa zay ny anatin'ny mesure voalohany mety ataony ny orinasa sasany nge tsisy hevitra, tsy maintsy zay aloha de atoho tonga am'izany ve zay no mahatonga antsika hoe tsy maintsy tonga saina miarahana mijery le vaholana misy le olana misy amin'izao fotoana zao. Zay mantsy nanontaniko teo izava nefa mifampiresaka taminareo, satria ozy ah hoe mety ho misy fiatraikany kokoa eto indray ah zany amin'ny mampanao gazety sy olon'ny communication ny resahako hoe raha ny any amin'ny syndicat'ny mpiasa no miteny koa ho an'le olom-pirenena tsotra ny resahako noho ny mahita n'le sarina patron. Possible aloha zany fa arako nazaiko teo hoe tokony arahana le izy, ary mino a tena mino a fafa renitrareo resaka, satria efa nisy demarche ihany natao fa ohatrany tsy nety le izy a, fa de demarche moa zany fampiresahana hoe tena tsy tafavoaka ny orinasa sahiranytsika ino no atao, dia zareo moa zany de nisy fotoana ny teny hoe tsisy idiranay zany, de nefa amin'izao fotoana zao zay zany mihevitra fa tokony ho eritreritra tsara amin'izay zao, satria zay le conséquence grave ny ty crise ty, raha marina fa zay ny sehatra tsy miankina de hoe tsy maintsy eo tsy maintsy manao zay mampandeha ny onasa mampiodina ny onasa, nefa nefa tena tsy mety mihitsy le izy, tsisy visibilité mihitsy, tsy maintsy misy mesure alainy le orinasa ihany fa hona ianao eo miteny foana n'le hoe zay mihitsy ny zavatra atahoranay a, ohatrany hoe matahotra ny siny mikorontana, inona ny mahatonga anareo miteny an'izay? Explosion sociale, rehefa tena tsy misy solution amitsy amin'izotoana zao nge nareo mpanao gazety malala tsara an'izany, hitanareo zany fa na ohatra araka misy tômôbily anaray manala olona fotsiny eo anatin'ny 30 secondes de efa rompotra le aoriana de efa mitady ady zay zavatra zay kely ohatra hoe ny arbe dabe nge ny manifestation mitranga am'izao fotoana zao hoe mety ho pitika fotsiny io de tonga directa de misy ny explosion sociale, ary ny explosion sociale tena fahatrana mihitsy nge le zavatra mitranga am'izao fotoana zao, de aizy zay foana zany na zaiko hoe ireo olo koa mety de solution de voalohany facilité voalohany de hoe ary misy an'izao ary misy an'izao ary misy an'izao, de nefa ny conséquence an'izany zavatra zany goavana be ho an'ny firenena, tsy ho an'le mpandraraha le hoe patron ozy izy tsika, tsy ho an'le patron rery any, fa tena ho an'ny firenena mihitsiny, satria
tsy ho tafarina le firenena ao na anaty folo taona ary na roapolo taona za tena milaza anao zany fa raha vao ny tissu industriel ohatra no voakitika eo sanatria mivava de tena io 37% ny secteur formel de ny industrie no mampiasa azy zany hoe be da be zany midikan'izay zany reo olona rehetra rehefa eo de ho lasa chômeur de eur sanatria voakitika ny batiment ny industrie misy eto any zany tena tokony atreritika ary zayna zaiko hoe tsy maintsy lazaina hoe tsy maintsy mijano aingana de aingana ty tantara ty ny 50,000 emploi na dimy alina ianao teo ny teny telo alina manko efa misy taremarika anankiray mivoaka koa ley hoe dimy alina asa very tamin'ny sivy ambyroa arivo ary hatramin'izao mbola tsy mahita asa karaha misy vaovao ahoana raha ny fomba fijerinareo ny raharaha pirenena amin'izao hoe ianao miteny an'ley hoe tsisy visibilité mihitsy hatramin'izao raha ny fivoarany atreto ve inona ny zavatra mety hitranga amin'ny fomba fijerinareo satria nareo le mitaky fifidianana eritreretinareo hoe mety isy any io amin'ity taony ity sara zao fizotran'izao a tsy azo eritreretina ohatra ny efa fahakiviny ny olom-pirenena maromaro zaho manokana aloha de ohatrany hoe positif foana ny fiainana ny fitenenana satria be dabe ny zavatra mitranga de mino a fa tokony isy sorodalana kosa sorotra na fividianana hatramin'ny faran'ny taona satria raha mijery tena moa ohatra ny olo rehetra mamaky gazety manaraka ny menace na sanction ataon'ny sehatry iraisam-pirenena ny zavatra ohatra zany a de mino ah fa tsy maintsy isy décision ihany ao ary isy ny fividianana rehefa mazava fotsiny zay ho anay a mazava hoe misy an'izao ny lalana de za milaza aminao fa rapitsirapitsy zay de manao déclaration ajanony any io averena ahotsai ny volan'ny sampanandrarahany etra ny anao miresaka an'le sanction io a mety isy fiatraika any ve satria mpandraharatoanareo ihany keo no mitantana amin'izao fotoany zao ary isan'ny voankasiky ny fampitahorana sazy ataon'ny vondrana iraisam-pirenena voalaza mantsy fa rehefa nareo mpandraharano voakitikitika any amin'ny maharary anareo zany hoe any amin'ny resaka tena tombontsoa mihitsy a de mety a ilefitra ihany ao anatin'izay possible zany possible hoe mety milefitra ka mety ina moa ny filaza azy sakafo hoaninao isan'andro kosa ve no voakitika mety ilefitra ihany kanefany a io moa ola izy hoan'ny zareo sasany zany mifangaro politika le izy de eo koa zany mety manana vision izy mety manana eritreritra izy hoe tena tiako ny tandrasona tsy tokony zao anaovana azy ka na misy ary ny sanction de za tsy te lala fa tena noho ny fitiavako ny tanindrazako a dia janony eto a misy mety manana zany fomba fisainany zany kanefany any za mihevitra tena maholotsotra ah eto no lazaiko hoe tokony mieritreritsika malagasy ny le firenena mihitsy aizany sakana raha ny fijeriny sehatra tsy miankina azy amin'izao raharaha pireneny zao fa fantatritsika rehetrarehetrako aiza ny politika ke ny sakany ny politika ny sakany aloha zay mbola lazaiko otazo ny politika ho an'ny ekonomika zay foana anjaona zao zavatra mikorotana be zao hoe zay nanisany tamin'izay nanao an'le communiqué voalohany tamin'le hoe deux conseil de gouvernement fa sy ty zao tamin'iny ny anankiray ary ambotsory aniny tena ozy zay hoe tena ahoana ty fantetja tsisy tsonike zany ke tonga de rava ny resaka amin'ny mpandraraha any ivelany ohatra tonga de tsy hoe fa akaiky ny ady saritako nareo ka oko zay ny fandra any ke le izy le risque ny zavatra ohatra zany a tena manimba ny fandrarana mihitsy miresaka mpandraharahany ivelany ihany keo ianao a ianao teo ny teny an'le hoe manantona ny vondrona iraisam-pirenenanareo ao anatin'izao a etsika ataonareo zao a ary nareo a avelika any isan'le hoe mitaky hoe fifidianana ekeny ny vondrona iraisam-pirenena zay ny teneniko teo io isan'ny ady hevitra lehibe eto amin'ny firenena amin'izao fotoanyizao ary nanomboka tamin'ny sivy ambyroa arivo le ady hevitra hoe mbola hiara-dalana ve sa tsy amin'ny vondrona iraisam-pirenena iny moa tsy hidirantsika lalina satria ao anatin'ny ady hevitra ny hoe izy io tsy afaka miala amin'io tsika fa tokony apetraka fa zao raha zao ve nareo de fa
mandeha miazakazaka any vondrana iraisam-pirenena anatin'ilay fotoatsarotra tsy karazany nefa mivarotra tanindrazana ihany koa rehefa avy eo ao ariana satria ilay vondrana iraisam-pirenena no azakazahantsika hoe OPAMA ny olana eto Madagasikara kanefa fantatrintsika nareo mpandraharaha malagasy mitaraina ny sehatra tsy miankina mitaraina tadidiko eto tamin'ny taona 8 nge nanombohan'ny hetsika izay ny afara taty amin'ny 5 dia ny hetsika nataony ny tao amin'ny fedimina tsy ny fedimina rery fa ny mpandraharaha maro mihitsy ny amin'ilay hoe tena alain'ny vahiny loatra ny arenantsika eto fantatrintsika tsara nefa fa reo vondry ny iraisam-pirenena indrindraindrindra ny firenen-dehibe sasany ao anatin'ny vondry ny iraisam-pirenena hoe tsy mieritreritra afa-tsy ny tombontsoany eto Madagasikara dia ianareo mpandraharaha malagasy indray koa no hanomevahana azy amin'izay fitsabahany amin'ny tsy mipolitika loatra fa amin'ny fitantanana ny arem-pirenentsika ny zavatra misy a naizanaizy eto ambonin'ny tany jionge tena resaka business naizanaiza zany eto ambonin'ny tany ny zavatra misy amin'izao fotoana izao dia izay eto amin'ny sehatra tsy miankina dia efa manana document iresahanay amin'ireo le vondrona iraisam-pirenena aloha dia ireo mpamatsovolo zany hoe partenaire technique financier zany hoe ireo zay any amin'ny lafiny ekonomika anina alehanay fa tsy resaka le hoe resaka anina politika mbola tsy nihitra tany mihitsy zany zay hatramin'izay hoe de io zavatra io a io document io zany a anatin'le resahana amin'ny ireo partenaire technique financier ireo de zavatra tsotra fotsiny avy aty aminay ny hevitra ianao partenaire technique financier manany hevitra ao koa andeha andaotsika tafa andaotsika iresaka hoe ahoana nampandrosoana an'i Madagasikara zany hoe degala egala zany tsisy mihitsy eo ary tsy tokony izy mihitsy hoe zany de efa resaka patenaire technikafaka iresaka degala egala ve nareo raha zao nareo arany a mandeha any amin'zareo hiady amin'ny fanjakana malagasy zany hoe nonnlasa miady amin'ny fanjakana tsy makany zay koa de hitaraina hoe miady amin'ny fanjakana malagasy hoe tsy any mihitsy a tandremo fa zay tonga tany de nanao nanazava ny position any hoe maniny zay a manao an'izao tsy manao an'le gel des impôts ohatra de mitaraina zay fa tena misy zavatra be dabe tsy normal eto amin'ny fitondranan'ny toekareny eto Madagasikara izay no nalehany ihany fa tsy hitory kory na hitoka ny reto makany amin'zareo de hoe tsy mety mihitsy ty fitondrana ity non tsy any mihitsy no nalehany an-taina fa tena resaka purement ekonomika ary nlazaiko anao teo hoe nyzavatra mitranga amin'ny zavatra ataonay amin'izao fotoanzao zany a ivondronanay rehetrarehetra mihitsy de hipresente document zay de resaka de gala egala ho a amin'zareo reo hoe ti ny zavatra fa tianay atao nareo manana fantatra efa manana eo ary zareo nge fantatra fa olona miimpose miimpose foana zareo zany de zao fampiresanana atao fa tsy misimisy dia développement possible tsy miainga amin'nysehatra tsy miankina satria zay tena malala nyzay na zavatra tokony ny développement économika eto Madagasikara zany ary vidy zay de avy eo ndre mbola miresaka amin'ny sehatra miankina zany hoe ny fanjakana zany zay zanyfiiana de io dialogue public privé io no tena azo lazaina hoe sehatra anankiray tena lehibe de lehibe zay tokony apetraka eto ary zay mbola avy eo kany hoe io ny nampandroso ny firenena émergent rehetrarehetra zany anisany de ny industrialisation an'le firenenao amiko moa zany zay le nateneniko tany amin'ny voalohany teo hoe mila manana hery ihany koa nareo a ahafahana mametraka an'izay a satria ny fahafantarako azy zao zao ara ho avy zao ny fotoana tsy haiko moa ahoana ny fomba mola volaniny eo ministera ny vola sy ny tetibola indray ny tetibola antsika ho amin'ny taona vaovao fa any ivelany a ny sehatra tsy miankina hatramin'ny syndika isan'ny tafiditra lalina mihitsy ny lanjan'izy ireo zany ao anatin'ny famolavolanany zany tetibolampanjakany zany io zao hitarainana ny resaka hetra nefa hatramin'izao a ny fitondram-panjakana ihany eto Madagasikara ny mandidy sy manapaka amin'ny hetra ataony amin'ny resaka rehefa mametraka ny tetibolampanjakana aiza ho aiza le sehatra tsy miankina le heriny foana ny anontaniko eto tena maka ze zao amin'izao fotoana zao tokony efa iovana zany le rapport de force zany hoe matoa zay amin'izao fotoana zao mijoro de efa tokony mba mieno amin'izay koa sary zareo tsy hoe tokony mba ieno fa tokony ho tonga saina
hoe ahan tokony hifampiresaka na o mifamolavolana ny tetibola. Marina tokoa zany aloha de finance, marina ny hevitro fa antsona nge zay e. Fa avy eo zavatra tsy haky ny eritreritra iny zavatra mipotrapotrany, ary io tsy tamin'nyity rery amity hoe amin'izao fotoana ndehateza mihitsy zao rery any fa hatramin'izay mihitsy. Ny tena marina mihitsy ny tenao fa le poin'le secteur privé tsy nisy hatramin'izay, ary amin'izao fotoan'izao manomboka zany zay izao amin'izao fotoan'izao mampiseho ny herinay. Tsy manaiky tsony kosa e, tsy manaiky io koa tsy hoe atao eo ady manatsiny atao hoe ohatra ny adina kola tsy any mihitsy le izy, fa tena hoe ady hevitra alalàna hoe inona natao hivondronana ampandeha ny lafin'ny ekonomika eto Madagasikara. Ty fanamariana kely sady amarana antsika azy miresaka miverina kely amin'ilay resaka mba ianao teo ny teny mantsy hoe tsy izy amvondrana raisam-pirenena azy hoe inona fa le partenaire technique et financier, fa tsara ho fantatrintsika nge ianao zao teo miteny hoe tsy mandeha sehatry ny BTP ireny miankina betsaka amin'ny famatsiam-bola avy any ivelany. Fantatrintsika moa fa raha ny resaka atsorona hoe investissement eto amintsika dia ny investissement public no tena manodina ny firenena, fa tsy ny avy amin'ny sehatra tsy miankina. Zay no mbola eto Madagasikara mifanohitra amin'izay ny any ohatra hoe raha maka ohatra ny Etats-Unis tsika, ny investissement privé ny tena manodina ny Etats-Unis. Ny tsika eto Madagasikara indray le avy amin'ny fanjakana tiako atongavana dia izao, ohatra zao ianao miresaka partenaire technique et financier, reo mpamatsy vola ireo ange rehefa mamatsy fotodrafitrasa anankiray izy a eto Madagasikara, dia matetika ny orinasa marina fa mody atao resaka fotsiny resaka hoe asiana tolobidy sy ny sisa sy ny sisa, fa dia mazava ho azy raha ohatra ny frantsay no mamatsy vola ny tetika asa anankiray, orinasa frantsay no mahazo an'iny. Rehefa ny amerikanina dia izy ihany no mahafantatra hoe iza no omeny an'iny. Vondrona eoropeanina dia eo efa any amin'ilay sous-traitancena tsena kely sisa no azontsika malagasy a, ny ahazo ny orinasa malagasy a, fa tsy tena mahazo an'le zavatra goavana be amin'le tetibola famatsiam-bola. Tena marina dia marina tokoa zay, fa nzay a zay nge mahatonga an'le fahatongavantsika malagasy sainy. Izy ny tena tompon'ity tana ty Madagasikara ity, ny vahiny ve ny bailleur de fonds ve ny partenique reo ve partenaire technique financier reo ve sa tsika malagasy, ny mponao politika ve, ny sehatra tsy miankina ve? Ny tena solution tsara indrindra dia za de mbola miteny foana fa tsika malagasy miaraka manana vision. Na ianao io na ataontsika hoe le 20 million de malagasy parmi les plus pauvres au monde, mbola mpiny le eto amin'ny zone océan indien, tsika nge tena ty amin'ny azo lazaina hoe tena ty amin'ny very hémisphère sud tena hoe aty amin'ny tsy hitany tsy de tena hitan'ny olo tsy manana importance, zany hoe efa manomboka manana importance zany satria efa mandeha ny projet minier zao amin'izao fotoana zao dia efa faly be daholo ny olona rehetrarehetra, ny investisseur any an-dafy rehetrarehetra hoe feno mine nao, feno petrôle, feno an'izao, feno an'izao. Ka raha tsy mahita sika malagasy amin'ny lafiny politika, amin'ny lafiny ekonomika, mivondrona mijery miidentifie hoe inona ny lalana tokony alehantsika, inona ny sehatra tokony prioriséna, manana politika hitovizana ny zavatra mitrano nge dia zao politique entre étrangère mianatsia politique étrangère ny frantsay nge na miova raha ny régime mitovy foana e, na ny amerikana mitovy foana le politique étrangère, fa mihiny tsika tsy manana ligne de conduite anankiray itondrana an'ity firenena tia, dia misantenir amin'izay tsika, dia ninoninona zavatra lazainy firenena asy na firenena tsy fa manana zay alinina zay tsika. Mana tokony anany personnalité atsika zany tsika mitondra an'ity firenena ity, io zany na ny mponao politika io na ny sehatra tsy miankina. Ary zay zany tena za mbola mamerina fa zavatra lehibe mihitsy ny vondronany sehatra tsy miankina amin'izao fotoana zao hoe tena niaraka zay hoe tena ndao hiaraka ndao hipresente dossier iresaka ny partenaire technique financier rehefa milama ny tanàna, dia avy eo miresaka amin'ny mpitondra eo fanandezana ary eo alohan'izay dia efa tena tsy misimisy mesure raisina, satria mety tsy ho tonga amin'izany nge le sehatra tsy miankina fa mety ho ravarava eo raha ohatra ka mbola zao no toe. Tapitra ihany koa ny fotoanantsika, ny fanontaniako farany dia zao ngambany mandra-pahoviana ny toizan'le hetsika
ataonareo amin'ny sehatra tsy miankina, satria izao mantsy isaky ny tara fandoavan-ketra dia andora isanjato ny sazy amin'ny nihetra tsy naloha iny. Ka raha mbola hitatra eto ity tantara mangy ity, izay tsy fantatrantsika hoe mandra-pahoviana voafetra ihany ve sa tsy voafetra ny anareo, ary ny tena mety olana ho anareo dia ity tsy fantatrantsika zay andehanan'io resaka fifidianan'io. Ka ty le olona amin'izao fotoana izao io ihany ohatra no lano mpitondreo a, dia ho ampiariny aminareo tokoa ny sazy raha isanjato isam-bolana tamin'ny tsy nandoavanareo hetra. Izany hoe misy risika be dehibe eo izany, satria tsy fantatrantsika ny mety toy an'ny tantara. Tenao ihany ny teny hoe mpandraka daholo ndre ny ao amin'ny fitondrana sy ny ihanyny. Donc izany a le zavatra mitranga dia zao, raha vao milamina fotsiny misy calendrier planine mazava tsara hoe zao ny tokony ale, ary tsika mahala fa mba miresakiresaka ihany izy retraretra hoe ahoana ny fomba andrahoana ty ty resaka ty aingana ty aingana. Raha vao misy calendrier mazava fotsiny hoe amin'izao ny élection, amin'izao ny fandamihana atao eto amin'ny firenena, tonga de mijany io na rapitso de rapitso any ary zany tena le izy zany aka lazaiko hoe tsy sanatria mivava amin'ny teny hoe tsy te handoa fotsiny na zavatra ohatrany, fa tena geste symbolique tena afa ampahafantarana mihitsy zany hoe misy marary any anany nany a noho izao zavatra mitrango zao. Vonona andohan'le sazy raha isanjato sa tsy andohany iny fa efa misy ny fifampirarahana na ifampirarahana? Izay mihevitra hoe azon'ny zareo amin'ny sampandrarahany hetra ny zavatra misy amin'izao fotoana zao, dia angamba ataoko fa homora ny fampiresahana an'izany rehefa ao anatin'ny andro vitsivitsy rehefa milama ny resaka ny firenena. Isaorana be dia be ianao Andriamatoa Stéphane Hery Ravelosoana, anaiky nasain'ny fandarana l'invité du Zoma izy a, dia filohan'ny syndicat ny indostria eto Madagasikara. Ny teninao farany? Ny teniko farany a dia atsipina ny teny amin'ny manam-panahy hoe efa aloalatra ny ranombary, matoa izahay sehatra tsy miankina, ny tenako manokana ny sehatra indostria sa miakatra eto anivon'ny invité du Zoma toy izao, na dia tsy tia miresaka dia tena efa tsy zaka ntsony ny zavatra miseho ankehitriny a, ary tsy misy mihitsy ny visibilité ahafahanay mivoatra. Izay a te hiasa, izay a te hambelona mpiarabelona aminay, izay mba te hiriary hoe mavita zavatra tsika malagasy. Izay zany a no angatahanay hoe mba okzay a de aloatsika hiaraka hivondrona hibanjina ny hoaviny ity firenentsika ity. Ny farany moa zany de ty misy amin'le rapport ny Banque Mondiale ty misy an'le hoe initiative Ecup Madagascar hitaraky ny réseau sociaux rehetra any amin'ny Facebook sy ny karazany napetsika any fo izy ty, ary ngamona ataoko fa tsika rehetrarehetra tokony mba hijery an'ity zay mba afaka mahita an'izany internet zany, fa ato misy ankizy lakely ity zany de miteny hoe le développement arrêter d'en parler aux juste enfin ça n'attend montrer le moi tigenze zany de hoe okzay ry tsika mianakavy ny blabla tsy tafahoatra fa loha tsika hiasa amin'izay fa taraiky tsika araky ny teniny Andriamatoa ambassadeur ny frantsay melatiny amin'ny teny an'iny hoe ny tontolo ian le monde n'attend pas, tsisy miandry atsika ikotany ato lava koa fa mandroso daholo moa, dia tsika zany a mba aiza ny vitesse de progression antsika tokony mieritreritra zany tsika mianakavy. Sotranyna tompoko, misaotra indrindra tompoko a, misaotra anao be dehibe nanaiky nasain'ny fandarana l'invité du Zoma noho izay tsy fisian'ny visibilité izay mihitsy koa no mahatonga ny fandarana hiala sasatra aloha, satria ohatra ny miodikodina eto manao sur place mihitsy tsika izay a, efa amantaonany a indrindra moa tato anatin'ny telo volana araka ny nambarako teo, efa ho efa bolana raha ny tena marina, dia tsisy zavatra miova mihitsy a, dia ho hitantsika eo ny zavatra mitranga ho arianao a, afaka miverina mihazakazaka eto raha ohatra ka ny mpanaovana fialan-tsasatra no hoe mivoaka ny datin'ny fifidianana, ary mifanaraka daholo tsika rehetrarehetra fa iroso
any amin'ny famahanana ny krizy tsy mahafaty antoka akory izany. Dia isaorana indrindra ny vahintsika androany Andriamatoa Stéphane Hery Ravelson izay filohan'ny sima nany syndika ny indostria eto Madagasikara sady tale jeneraly ny orinasa Sokobis nanaiky nasain'ny fandarana l'invité du zoma tsy dia tia miteny izy ireto fa dia isaorana manokana mihitsy izy nanaiky tamin'ity androany ity. Isaorana ihany koa isika rehetra izay nanaraka ny fandarana hatramin'ny farany mamerina ihany hoe manomboka amin'ny volana aogositra dia miala sasatra ny fandaharantsika ary miverina soma tsara amin'ny volana septambra. Mety gagatsika hoe maninona androany dia efa miteny an'izay satria hoa amin'ny herineny io fandarana manokana no arahantsika ato anatin'ny fandarana l'invité du zoma satria raha tsarontsika tamin'ny 5 amby roapolo ny volana jolay 8 amby roa arivo no nodimandry Andriamatoa Herizo Razafimahaleo izay isan'ny mpanao politika goavana teto amin'ny firenena. Amin'ny herineny io izany dia 5 amby roapolo ny volana jolay mba ho fahatsiarovana an'izay zavatra rehetra ny teneniny sy nataony dia amerina andreo fandarana l'invité du zoma rehetra niarahana tamin'ny tompokilahy Herizo Razafimahaleo sika ato anatin'ny fandarana l'invité du zoma mahavariana satria misy zavatra no resahana tany amin'izany fotoana izany no hita hoe ohatrany mbola marina ankehitriny ilazana mihitsy hoe tsy nietsika mihitsy tsika teto Madagasikara sady tsy nandroso mety hoe nihemotra zay le toke nanao surplace tsika tao anatin'izay fotoana izay ka ho fanamariana zany ny ho fahadimy taona ny nahafatesan'Andriamatoa Herizo Razafimahaleo io no amerenantsika an'izay fandaharana l'invité du zoma rehetra niarahana tamin'izay dia mametraka ny mandra-piona tompok'lasy tompok'vavy.